Miarabatsika rehetra rehetra izay manaraka ny pejy a na ihany koa manaraka eto amin'ny YouTube amin'izao fotoana izao a. Raha izao ianao vao manaraka na eto amin'ny Facebook na eto amin'ny YouTube dia manasanao avy hatrany a isabone a avy hatrany aloha zany a milohan'ny idirantsika ao anatin'ny fampianarana sy ny fizarana izay ataontsika eto androany. Ao anatin'izany dia manasanao avy hatrany a andray noty a dia andray ny gitaranao ihany koa ao anatin'ity fizarana izay atoko ity, ary azadino a ny mametraka commentaire rehefa vitanao a ny fanarana ity video ity. Dia zarao ihany koa amin'ireny namana na groupe ireny a ny video antsika mba hahatonga andreo namantsika izay mbola tsy nahita mba aharaka ihany koa toanao zany. Dia misaotra antsika rehetrarehetra izay aharitra hatramin'ny farany. Rehefa mianatra gitara ny olona dia misy karazana fahadisoana be dia be a izay ataon'ny olona miverimberina matetika ka anisan'ny mampahela ny fianarana gitara. Misy olona mieritreritra ohatra hoe sarotra ilay gitara. Misy karazan'olona indray a mieritreritra hoe tsy natao azy mihitsy a ilay gitara. Ireny olona ireny nefa dia matetika miaina ireto olana ireto ka rehefa tsy fantatra ao ireto a dia ho averinao matetika ary tsy hahay mihitsy ianao. Noho izany a arao tsara ilay fanazavana. Ny fahadisoana voalohany a dia ny fahadisoana amin'ny alalan'ny fanadonoana miregle gitara. Mila reglena ny gitara. Misy application a izay azontsika ampiasaina rehefa iregle gitara indrindrindra ho antsika vao manomboka mianatra. Tsy mamenatra akory ny mampiasa accordeur. Misy a accordeur amidy a, misy ihany koa accordeur izay a amin'ny alalan'ny application amin'ny telefona dia efa mety. Noho izany a aza dina aloha ny miregle. Faharoa manarak'izay a dia fanadonoana manao échauffement. Misy échauffement efa nozaraiky teto ty a fa ho averiko indray a mba ho hitandreo a izay mbola tsy nahita. Ny échauffement a dia ohatra ataonao ohatra zao ohatra hoe misaka de misaka de ataonao a izay échauffement zay. Mialohan'ny itendry a de zay aloha ny échauffement. Raha ohatra nareo a efa tsy niveau débutant tsony fa efa manomboka mba mahay gamma na mety hoe mbola niveau débutant fa efa mahay gamma ihany koa, de ny gamma ireny a no anaovanao échauffement ohatra. De ataonao dao le position anakidimy a dia inona no ataonao hoe échauffement amelohan'ny itendry. Ny anton'ny échauffement de mba hahatonga ny annulaire antsika ho folaka tsara satria ity annulaire ity dia sarotra folahana be. De rehefa arahanao zay torohevitra zay a dia efa mba miena aloha zay a ny souffrance tsy maintsy hiainanao a rehefa mitendry gitara. Ito annulaire ito manko a dia malefaka izy, tsy mahatsindry tsara ary mahafolahana be. De indrindrindra azadino a manao an'ilay exercice 3-4. Le tanana manko asitsika numéro hoe 1, 2, 3, 4 dia azadino a ny mamolaka andreo. Ny famolanao andreto a dia manampy be anao a anana précision sy anana rapidité. Ny tanana rehefa tsy précis a de tsy afaka manao zavatra rapide. Noho izany a tsy maintsy alainao aloha le précision zay vao misy ny rapidité ka iny exercice iny koa manampy anao. Zany hoe efa ndresantsika teo zany aloha mila miregle gitara tsika de faharoa mila manao échauffement. Fahatelo ndray zany zao a. Ny fahadisoana fahatelo a ataontsika de ny maika te ahira. Ohatra ianao zao nianatra ohatra hoe ohatra nisy akory ohatra nampianarina anao de maika ery tsika hianatrira. Tsika zany a tsy teanao an'le zavatra nyteneny koroa teo fa tonga de maika be hianatrira de tsy mety satria ny mianatrira tsy mampahay anao kokoa noho le manao an'le exercice. Za zao araky ny experiensa hitako a tamin'ny fampianarana nataoko a, ny olona tia manao exercice a mora mahay. Zavatra ianaran'ny olona manao exercice mandritra ny 3 volana ianaran'ny olona maika hira mandritra ny 3 taona ka anjaranao no safidy hoe le mba mora mahay ve mety aminao sa le mandany andro be. Rehefa maika hianatriry tsika de malahelo be tsika ohatra ny anarantsika androany zao ohatra ny manao ohatra ny zao ataoko zao ohatra de mbola tsy mivoaka fa mety ohatra zao ny feoeninao ohatra ny misy zatra bruit be ohatra zany a tsy madio tsara.
dia aza kivitsika fa rehefa tsy mety le izy androany dia averinao indray raha mpitso. Misy amintsika manko a malahelo be ohatra hoe ito de eto de ay tsy mety nefa ny olona mety, aza pitahinao amin'ny fahaizan'ny mpampianatra sy amin'ny fahaizan'ny namanao ny fahaizanao fa ampita ao a amin'ny objektif tianao hotratrarina. Farany tena farany a amaranantsika ny ampahany voalohany satria mbola itoy ty torohevitra ataontsika ity a manaraka dia ilay a eritreritra anankiray le mieritreritra hoe eo amin'le troakazo voalohany ihany aloha no mihetsika. Misy olona zao ohatrany mianatra hira na mianatra gitara indrindrindra de tonga de hira ny anarany erreur be zay fa filao aloha le tananao a ampiasa an'izy rehetrarehetra de aza matahotra hiala atao amin'ireo kazy anankitelo reto sika. Misy olona manko a tsy tiany ianao ay de omeny torohevitra manam-pozina ohatra hoe aza miala amireto kazy anankitelo reto a fa eo ihany aloha filana zay vao manao kazy hafa lainka zany tompoko fa fihezo daholy le exercice teo zao de efa ampy a amezantsika ny kazy rehetrarehetra ohatra ataonao a ka trany antrano ohatra hoe tuisanao hatramin'ny farany zay rehetrarehetra zay de manampy anao aiaingana dia asiko bonus kely a fa mbola tuisantsika moa izy ty manaraka anisan'ny mahatonga ny olona anankiray elabe vao mai gitara de ny tsy fananana faharetana arakaraky ny amaiky anao iaiaingana ma arakaraky ny tsy anananao faharetana vo mahay mampahela anao vo mahay satria misy olona zavatra tokony hoay androany sarapitso a forceny ay androany daholy ohatra ianao zao manao korbare de tsy tonga de maneny fa mety zavatra ohatra zao ny ianao hoe de lazainao fa sarotra le gitara tsy sarotra le gitara fa ny fahaizana gitara de miankina be deibe a amin'ny fahazarana anananao noho izany a azadino a ny manaraka atrany a ity pejy ity raha misy amintsika moa lina te hianatra de afaka aminao inscription amin'ny courant line isika na isika manaraka eto amin'ny YouTube na isika manaraka eto amin'ny Facebook ary indrindrindra ihany koa afaka mividy video tutoriel isika ho antsika zay tsy afaka mianatra online noho ny asa na mety ny tsy fahafana ara-bola ihany koa dia manoratra amin'ny empenareo raha linany amin'izay fa tsy ao amin'ny commentaire no amalinan'izay zavatra y raha misy amintsika ihany koa manana fanontaniana manokana dia hitantsika eo mifandaminana fa noho ny resaka fotoana de indraindray tsy araka iny mamaly le fanontaninareo le makatory rehetra fa raha tena vonina te anitra ianao a de manaova inscription amin'ny courant line de any ianao afaka manontany a sotra zany de misaotra betsaka antsika rehetrarehetra amanaraka indray ny fotoanantsika misaotra tompoko.